Raha ny fanazavana izay voaray moa dia any amin'ilay tanàna antsoina hoe Ampitsopitsoka, ao amin'ny fokontany Boeny Aranta no ahitana ny Eclipse annulaire 14%. Izay ny amin'iny vaovao iny fa eo amin'ny sehatry ny kolontsaina kosa indray dia nandray ny fifaninanana Zohini amin'ny danse de salon ny Club de danse Diar Antanimena ny fahadimy ambin'ny folo ny volana aogositra lasa teo. Ny andinindiny mahakasika izay indrindra ary no arahantsika. Anisan'ireo taranja izay hifaninanana ao anatin'ny AJOMI na Association Omnisports Interministérielle et Institutions ny dihy. Ho an'ny fifaninanam-paritra na ny compétition régionale dia teny amin'ny Club de Danse Diar Antanimena no nanatanterahana izany ny fahadimy ambin'ny folo ny volana aogositra lasa teo. Na ny minisitera samihafa na ny avy eo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika dia nandray anjara tamin'izany fifaninanana izany ary aman-jatony teo ireo nandray anjara. Maro ireo taranja nisian'ny mpifaninana raha tsy hilaza afa-tsy ny danse sportive, solo dance, ny tango, ny team match, ny battle sy ny maro hafa ihany koa. Izay ny amin'iny vaovao iny fa sary tsy ankiteniteny. Hita teny Analakely teny kosa nandritra ny hetsika teny an-toerana no arahantsika manaraka. Dia iny sary tsy ankiteniteny iny ihany koa no manakatona ny fotoanan'ny vaovaontsika izao alina izao. Isaorana anao tany an-tokantrano tany naharitra nijery hatramin'ny farany. Mifamoivoy indray isika ho amin'ny manaraka indray. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ary tompoko lahy sy tompoko vavy.